amin'ny mampanabe anao ato amin'ny école de Saline ahoana ny fahitanao ny fase tokony mpianatra mandeha teny sekoly Misy fotoa manako hoe marihy fekrey misy tsy de mazoto fa en général zany mazoto re ahoana indray ary ny fifandraisanareo mpampianatra sy ny ankizy aty an-tsekoly fifandraisanmpianatra moa zany amin'ny resaka enseignement tsy de tsara zany laha ohatra hoe mpampianatsympianatra tsy mifankatea tsy mifankahazosoa de miezaka zany tena manatsara zay fifandraisa zay de raha nihita moa zany fa mihasoa le fifandraisa miaraka mpianatra tahaky ny ahoana indray ary ny fandraisananjaran'ireo mpianatrareo ato an-tsekoly fandraisananjaran'ny mpianatra moa zany andakilasy ato anjara tena mpampianatra zany miesite azy mistimile ny sainy hoe soa mandray anjara anaty lakilasy satria afaky mistimile servo ny hitadidy raha de miezaka zany zanay mampandray anjara azy mampanao exercice de toute sorte de mon tena mampiasa zany indray mba manaitaitsika saina manano fa te mandeha tableau moa zany reo fa miinteresse areo le fianara satria zay ke zany isa zava-dehibe miezaka zany tena manintiky zay reo hoe soa vatany ny mianatsy zany de fa hita zany fa mihasoa zay fandraisana anjara zay inona kosa ary ny lesoka amin'ny lafin'ny fampianarana Lesoka amin'ny lafin'ny fampianara moa zany de voalohany fampianara anisan'ny asa mahery re de tsy mora zany hoe raha anatisainao any hampitanao ny marizany.